izy ilay loharan'ny poirako, izy ilay nahitako masoandro, izy ilay tsy manary ahy na alina na maraina na toandro fa na fitiavana anao tsy mba mety ho ritra, izy ilay tsy mba manilika na endra indrindra fa namaditra fa eo izy mananatra, izy ilay tsara laina tahaka dia tsy izy zany fianoriny eny. Ianao ny antony androatako androany, raha mbola eto amin'ity fiainan'ity toanao za tsy mahita, izy ilay mitaizany kolokolo ny atry ny mafy ary mbola tena fiera rehefa hoe ny zanako ho tafita, izy ilay nisasatra sy ny sahirana dia zany migokany mamina, natao memepony zany fa tsy nasiany tampony, izy no miady mafy dia zany no lasa farany tampony. Ka misaotra kiny eny a, misaotra e! Ianao angamba ilay olo-tokana tsy mba maniry loza ho ahy fa na manala fanadinana aza dia ianao no mbola mitaitaina mafy noho iza. Izy no mamoa anahy rehefa maraina mba tsy ho tara raha ny afatra rehefa mivoaka ny trano hoe manaova akanjo ba amin'izay ianao mafana tsara. Fa ny fitiavana anahy mantsy miredareda toy ny lelafy ka na ilika mibandy akamana isarany sipako dia izy le mikozy hoe lanio ny sakafo. Zay zava-tsara bidy rehetra mba nanany dia tiano mena, efa betsaka izay ny tombontsoa azoko fa treto izy mbola tsy nitako valibabena ka misaotra kiny eny a, misaotra e! Manomboka izao dia arahako izay teniny satria mety hoe adala ny tohandrainy fa amiko mafatifaty ny tohandreniny. Ka ho anao zay mbola mitoetra hoe ankilany dia ajao izy, porofoy aminy fa tianao izy, fa ndraindraina maditra ary ianao tsy fony ary tsy ariany dia anao ilay efa nilozany kosa arao reo afany fa siora fa izay ny faniriany ka misaotra kiny eny a, misaotra e!